Dia manolotra ny fiarabana ho antsika indray amin'izao fotoana fitondrana fifampitondrana mibavaka izao. Misy namantsika anankiray mirindra andry, maniry izy ny mba omen'Andriamanitra fahasalamana sy omen'Andriamanitra fahaizana hidiran'Andriamanitra zany lafim-piainana zany, mba ho fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra ny fiainany eo anatrehan'izany rehetra zany. Andao hoentsika mibavaka izany havantsika maniry hanome voninahitra an'Andriamanitra izany. Mivavaka isika tompoko. Andriamanitra rainay any an-danitra, faly izahay satria manana anao rainay, ary azonay amborana ny ato-ponay, ny fanarinay, ny vetsovetsonay rehetra, ka dia ankehitriny Andriamanitra misy an'ity havanay ity, izay maniry izy mba hidiranao an-tsehatra ny fahasalamany, mba ho voninahitry ny anaranao. Maniry izy ny mba homenao fahendrena sy fahaizana, mba hahatonga azy ho mpanandratra avo ny voninahitrao. Andriamanitra, isaorana be dia be anao noho izany zanakao maniry mba hanome voninahitra anao, maniry mba ho fanomezam-boninahitra ny anaranao ny fiainany. Matoky Andriamanitra fa hankasitrahanao ihany koa zany, satria zany ny voalazan'ny soratra masina hoe ninona nataonay dia atao ho voninahitrao avokoa zany. Ka dia mangataka Andriamanitra, jereo ny fanariany zany zanakao izany. Maniry mafy an'izany izy, maniry mafy ny mba ahita ny tana maherinao eo amin'ny fiainam-pahasalamana. Andriamanitra ampianaro azy ny anetry tena eo amban'izany tana maherinao zany. Aseho aminy ihany koa Andriamanitra fa ianao ilay manome fahendrena ho an'ny endry sy manome fahalalana ho an'izay mazava saina. Dia mba hifikitra mafy amin'izany teny fikasana izany izy, ka dia mba hiaraka hangataka an'izany aminay izy. Ampio izy mba izy koa, izy tompony mihitsy koa no tena hanana fiainam-bavaka sy hangataka an'izany. Fa ny tenako eto Andriamanitra dia manamafy izany fanariana sy fangatahany zanakao izany. Fantatro fa ny fotorotoro sy mangorakora dia tsy mba ataonao tsinitsinina, ka dia hiaino any an-danitra an'izany vavaka izany ianao, satria tononay amin'ny anaran'i Kristy ny vavaka. Amen.